Te hanatsara ny fiainanao ianao? Natao anao mihitsy ny ity video ity an! Misy torohevitra efatra ireto an hanatsarana anao. Aiza miala aza. Izay indray no jerentsika androany ao anatin'ity video ity. Finaritra tompoko. Misaotra anao manaraka hatrany ny pejy Mitsangàna ka mihazavà. Misy torohevitra efatra reto hanatsarana anao. Voalohany, alaviro ny naman-dratsy. Hoy ny Baiboly, Ny fikambanana amin'ny ratsy manimba fitondran-tena tsara. Noho izany, aiza miara-dalana amin'ny olona izay tsy mampahomby anao fa mandany ny fotoananao fotsiny izany. Faharoa, manàna fijery lavitra. Ny tanjaka mampiavaka ny voromahery dia ny voromahery afaka mahita efatra kilometatra manodidina azy izy. Noho izany, mila mahita ianao satria ianao dia olona andeha lavitra. Fahatelo, manàna tanjona ho eny amin'ny avo. Ny voromahery ambany karazana indrindra dia afaka manidina ambonin'ny tany. Eny amin'ny avo no efa voaomana ho anao. Fahefatra, manàna toe-tsain'ny mpanjaka. Aiza ambaniana ny tenanao, aiza maka tahaka fiainan'olona tsy mahomby, fa andana manao zavatra goavana. Ny zavatra eto ambonin'ny tany dia natao fehezin'olombelona, noho izany vitanao io. Afaka soratanao amin'ny commentaire ve hoe vitako io? Misaotra anao nanaraka ny video hatramin'ny farany a! Raha nahafinaritra anao ny video dia aiza misalasala mi-liker sy mi-commenter sy mi-partager a! Dia manasa anao hi-s'abonne amin'ny pejy a! Dia manome fotoana antsika amin'ny heriny androany indray a! Veloma tompoko!